Madagasikara tany nasana, tany saroby di masina toko, luka sunumeni rasanay talo, mati uwana lutena lasanay, Itsangan na kasamana layay, Sanuano ano sa diwa, Minzuru sa itukulay, Itsangan na kasamana layay, Sanuano sa diwa, Minzuru sa itukulay, si Jalenti sa wakang nanaragi, sa sutabay na narawan ako, kahit tumalay asa resati, yung luluwa na lufot ko jinisu, Itsangan na kasama na layay, sa nuwang sa diwa, Mitsuru sa itukulay, Itsangan na kasama na layay, Sanuan sa diwa, Mitsuru sa itukulay, Malagasyo alay bangkati, Upirala iray tapu, Di bangkala tawin sa nati, Temiray tuko nisay na sinifu, Itsangan na kasama na layay, Sanuan sa diwa, Mitsuru sa itukulay, Itsangan na kasama na layay, Sanuan sa diwa, Mitsuru sa itukulay. Faly miaraba ny vaoko malagasy tsakanavaka na ny eto toerana na ny any ampitan-dranomasina, magnano mbola tsara atsika jiaby, mbola tsara olo jiaby, akory aby sika be, akory aby lie, akory nahodareo, akory njarahareo, nareo koa, akory inaroina, zay no ameheza anazy satria ialana tsiny raha nandefany le hira, ino moa ilana tsiny amizay, fa iny hira igny zany mba hiincitena atsika hoe manina lany mega amin'ny TikTok, lany mega amin'ny haino hira, lany mega amin'ny Facebook, manina raha mandany mega ny haino di mandray noty mahakasika ny raha-pirenena satria malaza be tato ato le resaka forme d'état, zay manitondra anazy raha ohatra ka droit constitutionnel le izy, de zay koa moa zany maha juriste de misy le adage hoe chose promise chose due, de aminay juriste contemporain moa zany de tsy maintsy mampiasa latin, pacta sunt servanda, le respect de la parole donnée. Ka zay zany nanaovana n'ity vidéo ty ohatsika malagasy rehetra satria de nahoraka sy malaza ny resaka fédéralisme, état unitaire décentralisé, centralisation, etc. Forme d'état ny fomba fitenena anazy zany en matière de droit constitutionnel. Ka zay novoaboasana araka ny tenenina teo zay de somary lavalava le izy satria de misy point maromaro no resahatsika raha satria nanaovana fikarohana, ao koa moa ny zavatra nianarana de ao ny fikarohana natao satria tsika no pionnier am'zany forme d'état zany fa maro be ny fanjakana ny forme an'izany état zany araky nyty zao tontolo zao ty ka de oboabasana hoe za natao haingakaingana satria eo amin'ny slide 16 slide eo le izy fa nanomboako azy moa zany araka an'izay de tsy misy miteny fampidirana. Madagascar, superficie de Madagascar 587 041 km², fa izy no fa enina amby efapolo ny firenena ngeza eran'izao tontolo zao. Izy no nosy fa efatra ngeza eran'izao tontolo zao. Za tsy andainga fa teny fotsiny so de ho tapaka ny lelako, so de ho doranareo
Faraka ny données meny statistique stat de 32 810 ny olombelona eto Madagasikara. 8 520 mipetraka andrenivohitra, zany hoe manome 26% zany enina roapolo isanjato. 24 290 mipetraka any ambanivolo, milieu rural ny fiterenan'ny vazaha, eo amin'ny 74%. Manana faritany anina atsika, ary io le hadisoana satria zavatra anaty lalam-panorenanao jero tsara amin'ny article 143 eo izy, misy faritany enina Antananarivo, Atsirana, Fianarantsoa, Mahajanga, Toamasina, Toliara. Taloha izy io de efa nalaza ny antsoina hoe province autonome tamin'ny 1998 fa foana ho azy teo satria chaque fois vao misy crise eto Madagasikara de mieritreritra amizay tsika ndao no fédéralisme, ndao no faritany mizakatena etc. De ampiasaina fotsiny zany le rafitra amin'ny resaka fifidianana. Taloha tsika tamin'ny nanomboana azy tany amin'ny 2004 satria misy ny loi 2004-001 de nanana faritra na région 22 région. De lasa 23 izy, de zao izy lasa 24 amizao 2026 zao. De tokony ho fidina moa reo fa mitendrena foana. Taloha tsika tany amin'ny 2015 tany de 114 plus 5 ny district, lasa 119. De amizao izy lasa 120 satria lasa mivadika district i Antanimora sud. De manana commune sika eo 1695 fa tsy fantako tsony amizao fotoana zao satria misy mamoron zavatra tsokotsoko moany. Fa tamin'ny 2015 izy io 1557 ny commune, fa amizao izy 1695 araka ny recensement natao zany. Ny fokotanitsika 18 251 tamin'ny 2024 io. Fa misy mamorona fokotany rehefa misy fifidianana mba angalaram-bato angamba na tsy fatako anaovan'inona, fa de zay le izy. Ny principes généraux zany en matière de droit administratif de ny STD zany ny service technique déconcentré tendrena ny olona miasa ao. Ny CTD collectivité territoriale décentralisée de fidina ny olona mitantana azy. Moa ve zay ve ny zava-misy eto Madagasikara. Iresaka amizay tsika resaka état fédéral satria zay moa ny malaza hoe fédéralisme. Na voan'ny fédéralisme atsika nge avadika tsika resaka foko. Zay ny nahadiso azy. Fa juridiquement zany no anazavana azy eto araka ny fikarohana natao sy ny zava-misy araka ny zao tontolo zao. De zany état fédéral zany de fanjakana anankiray manana fanjakana marobe zanany ao anatiny ao. Ino moa ny tenenako azy hoe zanany satria misy ny état fédéral de misy ny état fédéré. De le fédéré no ataotsika hoe zanany any Amerika agny misy zany état fédéré zany, état fédéral zany. Any Allemagne misy, en Suisse moa izy ataony confédération sy ny sisa. De ny atsika zay zany. Fa le principe de tsotra, unité dans la diversité. Samy manana ny mahizy azy fa iray ihany le fanjakana. Eo anivon'izao tontolo zao zany tsisy mahalala raha tsy hoe États-Unis d'Amérique ray. Fa kosa izy manana 50 états fédéraux. De tokony zay koa ny atsika. De zany fa misy piège sahady. Izy no omena fahefana. Les 6 provinces ao amin'ny lalam-panorenana mbola tsy voakosoka ve sa ny 24 régions. Zay zany fanontaniana ray. Satria tsy maintsy misy fahefana roa. Zay ny le niveau, 2 niveaux anatin'izany état fédéral zany. Fa manino moa tonga de état fédéral niteneniko satria sasany miteny fa la état unitaire décentralisé. Bo tenenina eo no mahaleon'ny olona moa ny amin'ny conclusion any amin'ny famaranana. Fa zay fotsiny raha vao hanao état fédéral zany tsika na resaka fédéralisme de misy 2 niveaux de pouvoir io, de misy ny état fédéral. Misy zany antsoina hoe constitution fédérale, lalam-panorenana fédéraly. De manana gouvernement fédéraly, de manana armée fédérale itsika, de ny monnaie ray ihany. Zay le piège. So de hanao 24 états fédérés tsika na hanao 6 états fédérés de hanao vola N.
samy hafa diso. Diplomatie raha ihany, one country one vote, zay ny any amin'ny Organisation des Nations Unies, raha ihany Madagasikara raha ihany zany fantanjareo. De sy ny sisa zay ny resaka fifandraisana iraisam-pirenena. Rehefa vita ny état fédéral zay ny compétence-ny, de misy ny antsoina hoe état fédéré, manana lalam-panorenana amizay zany zareo. L'état fédéré zany raha fanao l'état fédéralisme tsika. Soit io si constitution fait propre amin'ny niveau ny état fédéré any, soit 24 régions tsika. De manana parlement koa zareo. Manana député fédéré. Zay zany any amin'ny rafitra fédéral iny manana parlement koa zareo. Tsy haiko nao bicaméral izy io, misy sénateur fédéral koa zany, de misy député fédéral sy ny sisa, de misy gouvernement fédéral, manana gouvernement koa zareo any. Fa ny compétence zany de amin'ny resaka fampianarana, police, santé, droit civil. Tadidizo fa ny police zany de misy ny police any amin'ny état fédéré sy ny police fédérale. De zany misy hoe FBI any États-Unis d'Amérique malaza, CIA malaza daholo zany. Ka eo tsika zany de efa manomboka mailomailo. Raha tsy manomboka amizao zany tsika raha hanao le fédéralisme de veloma, satria ça va prendre du temps, mety 10 taona io vao tafapetraka. De izay no opposé-nle état unitaire salamy Madagascar na salamy France. Satria gouvernement raha aty ambony aty fotsiny, de parlement raha aty ambony aty, de fa zao zany tsika fa mieritrereta fa hisy parlement, hisy gouvernement any amin'ny fitsinjaran'le fahefanany amin'izay fédéralisme zay, so de hadino le izy. Zay le izy. Ny problème tsika de tsy mahasaha manazava hoe inona ny point fort de inona ny point faible. Ny point fort amin'ity resaka état fédéral ty zany, de le resaka zay diversité zay, satria tsika misy foko 80, misy faritra 420, misy faritany 1. De mahatsara zany samy mampiasa ny lalàna zay hahatsaratsara ny fanjakana misy eo aminy. Samy mamolavola, manandratra miboste ny fombandrazany, ny culturany, ny fiteniny, ny fivavahany, sy ny sisa. Fa zany tsy hampisarabazana atsika, fa ny atsika io entina fampisarambazana. Misy ny antsoina hoe démocratie de proximité. Satria mety hifidy gouverneur reo olona reo isoloty anazy, na tsy fantatra hoe président de région. Raha ohatra 14 régions izy, fa raha atao amin'ny faritany izy de tsy maintsy gouverneur manaraka an'le système décentralisé ihany zany le izy. De samy manao ny fifidianany. De eo zany tsika hoe lalam-pifidianana avy aiza, satria mety misy lalam-pifidianana fédéral, de mety misy lalam-pifidianana fédéré. Zay loi électorale fédéré. Zay organisena ny fifidianana isaky ny any amin'ny rafitra rehetra zay hapetratsika. De moa ve tsika afaka samy manao lalàna mahakasikazy, iny koa mbola affaire hafa koa. Ao ny laboratoire d'innovation, tsy maintsy manana hamorona ny politika sy ny sisa ny any amin'ny état fédéré. De ifrenena an'le fivangongoan'ny le fahefana aty ambony nanaovana an'le fédéralisme, fa tsy hifanavakavahana rapoko na hifanakanana amin'ny resaka fivelomana, resaka économie, ny resaka fampianarana sy ny sisa sy ny fitsaboana. Tsy agny le izy. Fa mba misy division verticale de pouvoir. Rehefa verticale izy milatsaka sahala amizao de lasa horizontale, satria mitovy daholo ny état fédéré. Mitovy sahala amizao zany le zareo. Fa mety ny olana amitsika de aona le harena. Satria efa misy mpanan-karena ny sasany, efa misy fa mandeha lavitra be mifoto-drafitrasa ny sasany, ohatra zao Antananarivo, aty daholo ny ministère, de fa izy zany avancé. Ohatra zao Tomasina manana port, de ao misy fidiram-bola be sy ny sisa. Fa zany kosa tsy hoe katsanana de tsy mahazo manafatra entana ty nareo sy ny sisa, na asonitra anay ny vidin'entana sy ny sisa. Zay le izy. Tsy maintsy mivonina tsika higereany zany zavatra rehetra zany, fa zay aloha ny point fort hoe voazarazara ny fahefana, voazarazara samy misitraka ny
harenao amin'ny fasofele midikany misitraka ho tazomanao rereo zany manga raha ohatra misy manga avy any Mazinga tsy mahazo miakatra Tananarivo na misy raketa avy any Atsimo na misy trondro avy aiza de ho tazomana tsy mety fa ny zavatra mila mamailo zany de ny prévention na sécession na vitsy anisan'ny faritra anankiray na vitsy anisan'ny faritany anankiray na inona le izy de tsy mifanavakavaka etsika fa samy malagasy de na vitsy anisa na vitsy ny région anatin'le faritra anankiray na ny vitsy ny commune de olombelona nipetraka ao population io de hajaina ry zareo zay le izy fa tsy de mivadika zavatra hafa ina ny point faible or zareo zaho tsy miteny hoe aza manao na manaova zay resaka fikarohana ny natao de zay za fanampanantena hoe hanazava zay le point fort niteneniko tao voazarazara ny fahefana samy misitraka ny azy samy misitraka ny arenany kibon'ny tany fa tsy mifanilikiliko sarotra be ny hanaovana azy io sady tsy maintsy maharitra raha tsy manomboka ao iaho satria nany antony il nous faut une double administration fédérale et administration fédérée zay zany de fa zavatra toavana be na ressources humaines io na infrastructure na inona mety hisy ny conflit de compétence hoe inona ny compétence omena ny état fédéral de inona ny compétence en état fédéré fa nitenenina teo misy ny compétence globale misy zavatra tsy azo zaraina tsy maintsy mipetraka amin'ny état fédéral ety ambony ety io zavatra tsy azo zaraina zany le compétence sahala hoe le diplomatie sahala hoe représentation sika amin'ny union africaine SADC COI any amin'ny ONU igny zany raha ihany ny état fédéral ihany manana an'izay zavatra zay misy am'izay ny antsona hoe inégalité territoriale tsy mitovy ny richesse tsy mitovy ny fidiram-bolan'le état fédéré dikan'izay zany mila mifanampy fa tsy mifanary zay le péréquation mila mifanampy zany reo état fédéré na ho 24 reo na ho 6 satria 6 ny province 24 région misy ny ko hoatrinina zany anaovantsika ny double parlement satria misy ny parlement fédéral de misy ny parlement fédéré hoatrinina ny ko ny vola olany amin'ny gouvernement fédéral de misy ny gouvernement fédéré double fonction publique misy ny fonction publique fédéral de misy ny fonction publique territoriale satria tsy maintsy misy zay de inona ny risque de sécession fantenenina teo zay raha mena fahefana be ny faritra anankiray na tsy fantako de mety misy rombo misy fisarasarana sy ny sisa inona koa ny risque hisy ny concurrence néfaste hoe zay faritra zay état fédéré zao de mifaninana amin'iny de lasa concurrence déloyale le izy de lasa animbatsika sy ny sisa ao le resaka fiscalité fitakena hetra hoe samy manana ny azy ve zay le fiscalité locale samy manana ny taony impôt ve sa ny sasany tsy ampandoa impôt de rehefa tsy ampandoa impôt nao de vola avy aiza no hiditra eo am'izay ny vahoaka ho sahirana qui fait quoi izy ny manao ninona izy ny responsable amin'inona rehefa lasa ny double administration satria administration raha izy to fa manahirana atsika hoe inona ny rôle ny gouverneur inona ny rôle ny chef district inona ny rôle ny préfet inona ny rôle ny reo directeur régionaux rehetra reo sy ny provincion raha izy sy ny province sy ny sisa efa risy nampisy olana tany Allemagne zany tamin'ny resaka covid-19 satria ry zareo reo tsy ratsy ny fédéralisme tsy ratsy ny manangana état fédéral satria de fito amby roapolo ny firenena mety ho fahavalo amby roapolo zany tsika malagasy eran'izao tontolo zao no manao azy io any amin'ny 40% ny population mondiale zany miaina anatina fédéralisme fa ny azy mandeha tsara any atsika vao hanomboka satria tsika mody hanomboka taitaitra de aveo koa mihemitra ndray tsy ndray koa natao fa zavatra hafa de eo tsika zany varina manao va-et-vient zany satria États-Unis d'Amérique mampiasa azy io de any Brésil, Mexique, Argentine ngeka état fédéral daholo any Europe, Allemagne, Suisse, Belgique, Autriche, Russie io Russie malaza eo mampiasa fédéralisme io fa hafa ny fomba fanaovany azy izy ny malaza aty Afrika Nigeria, Éthiopie, Afrique du Sud firenena manan-karena daholo mandroso daholo mampiasa ny fédéralisme reo satria hain'zareo mampiasa azy izy mampiasa any Asie any ny Inde, Pakistan, Malaisie, Émirats Arabes Unis azadinoina fa asiatika ny arabo any Océanie
de ny Australie no mampiasa azy, mampiasa le fédéralisme. Fa tsika Madagascar inona marina moa tsika ty état unitaire décentralisé, sisy maharatsy azy. Na Japon état unitaire, mandroso Japon état unitaire, mahafantatsika France fa nilovaina tamin'ny frantsay mantsy ty zavatra ataotsika ty. État unitaire décentralisé fa tsy nizaraina fotsiny le fahefana. Ny vangongo teto Antananarivo de daholo ny zavatra rehetra rehefa anonga mpanjakana de eto fotsiny manonga anazy Antananarivo de sambrava ny tsena. Zay zany point fort ny état fédéral sy ny état fédéré. Rehefa tsy manaiky fanonganana ny any amin'ny état fédéré agny de sisy miongana io satria samy manana ny fahaleovan-tenany io. Fa tsika zany nampiasa le décentralisation fa tsy effective le izy. Satria tsisy le transfert de compétences, tsisy ny transfert makany amin'ny région sy ny commune, sy ny sisa sy ny sisa. Tsisy manana pouvoir législatif. Ny any amin'ny région sy ny commune eny madika ny pouvoir législatif zany fahefana hanao lalàna mahakasika ny faritra momba azy. Hoe inona ny tokony ataony ity fa tsy maintsy avy ety ambony ihany, avy ety amin'ny pouvoir central ihany nanomeny zavatra rehetra. Zay mantsika tamin'ny 2009 fa tsy haikanao zavatra. Tany amin'ny 90 na après fitondran'ny professeur Javelbert paix à son âme. Efa nanandrana izy anao zany province autonome zany fa tsika zay question zay mipetraka zao. Eo province eny na hoe natao état fédéré sa ny 24 régions. Anjaratsika mamaly. Zay ny teneniko hoe aza sena opa na sena inona le izy fa manaova vidéo koa nareo rehefa te hanao. Satria zay ny avy ety amiko zany manazava fotsiny fa tsy miteny hoe manaova na tsy manaova. De hitantsika eo zany le izy fa tsy maintsy tenenina hoe inona sy inona. Inona ny caractéristique zany état fédéré, état fédéral sy ny état fédéré zany. Origine. Izy io zany taloha tamin'ny zareo tany resaka association le izy hoe fanjakana samy fanjakana de mitambatra anatina fédération anankiray de zay le izy. Double souveraineté. Misy ny souveraineté fédérale de misy ny souveraineté fédérée. Zakatsika malagasy ve zay tokony zaka kosa fa manino moa zaka ny firenena rehetra de ao anatsika. Fa kosa misy ny antsoina hoe souveraineté unique. Ray ihany misy ny zavatra mipetraka aty amin'ny pouvoir central na ny état fédéral. De eto tsika de efa manomboka miketriketrika ny zanaky ny faritra rehetra, surtout anareo mitaky an'io zavatra io. Misy deux niveaux de constitution. De misy ny constitution fédérale, de misy ny constitution fédérée. Fa tsy mila mifanohitra io ary tsy mila manimba ny unité nationale. Zay unité dans la diversité zay. Tsy mila io. Tsy maintsy misy constitution locale. De fa miomana. Pouvoir législatif. Misy ny parlement fédéral, de misy ny parlement fédéré. De fa omany zany izy ny latsaka sy ny sisa sy ny sisa. Sana amizao zany any États-Unis agny sao de hanahirana. Ny États-Unis zao Californie zao mamela ny fihinanana cannabis fifohana moly. De ny sasany tsy mamela. De misy pays any États-Unis d'Amérique mamela ny peine de mort. De ny sasany tsy mamela. Zany daholo ny zavatra hitranga eto amin'ity Madagascar aty zany satria tsy maintsy hanana ny diversité ny spécificité zany ny état fédéré tsirairay. Et on a les répartitions de compétences. Et le principe d'attribution hanahirana tsika. Inona ny pouvoir apetraka ny le constitution fédérale aty amin'ny maha-état fédéral azy. De inona ny hijanona any amin'ny constitution compétence omeny le constitution fédérée ny état fédéré. De tsy maintsy misy ny antsoina hoe principe de délégation. Manoratra zao ny azo ny état fédéré atao de zao ny tsy azony. Mazava amitsika le izy. Asa be, raha tsy atomboka hoe arahanao de tomboho. Fa raha tsy anao mbola misy 10 ans, misy 20 ans, efa maty aby tsika zao miteny zao na zao mety fa tsy eo, zay vao tafapetraka zany état fédéral zany raha tsy atomboka raha te hanao azy. Ao ny contrôle. Satria tsy maintsy misy ny cour suprême fédéral. De tsy maintsy misy ny resaka fitsarana any amin'ny état fédéré tsirairay. Hanao arbitre de ty zany misy arbitrage nefa ao na inona ny amboniny constitution fédérale sy ny constitution fédérée. De tsy maintsy misy tutelle de l'état io, de tsy maintsy misy contrôle de l'égalité, miverina ihany ny any amin'ny principe de la décentralisation. Fa ny atsika moa zany le principe tsy nampiasaina. De niverenako teo
anisan'le caractéristique zany le statut international un seul état one country one vote de aza mieritreritra isika any amin'ny état fédéré zany hoe afaka mise présenté any amin'ny Nations Unies any tsia fa Madagasikara raha ihany fa kosa afaka manao collaboration afaka manao jumelage ny état fédéré anankiray amin'ny maha état fédéré azy fa misy compétence exclusive zany amin'ny état fédéral tsy azonao kitihana de ny diplomatie ny état fédéré zany tsy afaka handefa na hanendry ambassadeur amin'ny tany agny any ivelany na handray ambassadeur ho azy rery fa ny ambassadeur de raha ihany koa aty ny représentation zany raha ihany de ny révision na constitution eo zany manomboka mahatsara azy satria rehefa tsy manaiky ny état fédéré de tsy afaka manova ny constitution ny aty amin'ny état fédéral fa arakaraka atsika ihany io zany hoe zay le resaka juridisme zay tsy maintsy arahany tsika zany tsy afaka hiala anatin'ny règle na ny principe généraux international na apetraky le droit international fa tsy maintsy manaraka an'izay ka anjaratsika zany mieritreritra satria tsika manana ny région de manana faritany de nefa tsy lalam-pandroenana reo de tsy maintsy samy hanao lalam-pandroenana aona ny transférena ny compétence aona ny autonomie financière zay mantsy le zay le fiscalité locale satria ny tena ne de mampianatra finance publique sy fiscalité locale io avy aiza amizay ny vola ho kirakiray ny état fédéré tsirairay satria raha tsika mampiasa ny collectivité territoriale décentralisée amin'ny alalan'le état unitaire décentralisé io zany de tokony misy nge ny budget provincial misy zany anatin'ny lalam-pandroenana misy zany ny budget régional de misy ny budget communal misy zany anatin'ny loi organique LOLF fa moa misitraka an'izany ireo collectivité territoriale décentralisée de eo mahatomboka an'le mahatonga ny combat io de tsy maintsy misy koa nitsina hoe tutelle ny tutelle moa zany fanoravana satria ny contrôle a priori tsisy tsony fa ny contrôle cour d'exécution sy ny contrôle a posteriori no misy en matière d'exécution de budget de collectivité territoriale décentralisée de anjaratsika amizay no mijery zany tsika amizao fotoana zao hoe inona ny ho raisina fa maninona moa tsy nizaraina le fahefana hatramizay moa ve tena ratsy le état unitaire décentralisé fa sa le tsy fitsinjarana an'le fahefana no naharatsy azy de tohizako ihany ny resaka satria misy point fort de misy point faible comparé inona ny point fort samy manana ny langiny samy manana niny samy ialana zany le sécession zay natonga ny guerre de sécession tany États-Unis d'Amérique zay tena te aleo tena de zay sy teo amerikanina zay hamalinareo de jerena le contre pouvoir satria sao de misy miverina ndray le tyrannie centrale de mivangongo mbola namanao fédéralisme zany tsika namanao l'état fédéral mbola mivangongo ty amin'ny pouvoir fédéral ihany ny fahefana rehetra de tsy mety zay fa tsy maintsy misy netsina hoe unité de tsy maintsy misy netsina hoe égalité de lalàna mitovitovy zany lalàna tokony ampiasaitsika fa tazomana netsona hoe solidarité nationale na ny firaisankina pirenena de ampiasaina resaka simplicité ny rapidité samy mampiasa ny décision sy ny sisa samy manana ny fanjakana fa ny olana fotsiny zany éviter zay le point faible inégalité misy ny état riche tsy maintsy misy ny état fédéré riche état fédéré pauvre de tsy maintsy misy ny complexité sy ny blocage io aona ny conflit de compétence raha araka ny tantaraiko resaka double administration double constitution double police double gendarmerie double armée zay misy ny armée fédérale de misy ny armée fédéré misy ny police fédérale FBI de misy ny police fédéré etc de izy am'ireo police reo zany hanaiko ty fédéral de zay fédéré de na tonga tsika hatramizay nge sahirana nge aty-Antananarivo daholo no fanapahan-kevitra rehetra de nisy amizay le frustration locale de tsy vitany hoe locale izy fa nivadika resaka foko hoe nareo Antananarivo nareo zao nefa tsy zay le izy fa misy olona avy amitsika avy any amin'ny faritra président ny république teto premier ministre ela be teto ministre ela be teto sénateur ela be teto misy koa ny député ela be teto sy ny sisa de zay zavatra zay no mila jerentsika zany hoe ahoana ny fomba hanaovana azy
io tsy resaka foko, tsy resaka olona, fa resaka rafitra, tsy ampiarina sy lalàna, tsy ampiarina ny mahatonga atsika lasa tsy nandroso eto amin'ity Madagasikara ty. Ka zay nieritreretana hoe inona ny tokony atao, inona ny tsy tokony atao. Satria lasa ho sahirana atsika mianakavy. Zay ho azy entina mifoko le izy satria samy mitondra teto. Nisy merina ny président ela be teto, nisy côtier président ela be teto, nisy merina premier ministre ela be teto, nisy côtier premier ministre ela be, misy membre ny gouvernement premier ministre ela be teto, misy député sénateur samy ka zay zavatra zay zany no ijerentsika hoe ahoana amizay zany ny principe de répartition en fédéralisme. De mizara roa io, misy ny antsoina hoe principe de subsidiarité, de misy ny principe de compétence. Inona ny any fédéral, inona ny fédéré. Fa marobe izy teo nytataray koa, fa atao tsikelikely. Inona zany compétence exclusive ny état fédéral. De mitenena teo le diplomatie, ny représentation internationale, sy. Inona ny compétence exclusive omenan'le région na province zay ho fédéréna, atao province état fédéré. De inona ny compétence partagée, inona ny zavatra itovizana, inona ny iarahana cadre juridique iarahantsika zany. Iarahana mamakafaka, iarahana manao, iarahana manatanteraka. Mila jerena daholo zany zavatra rehetra zany dikan'izay, manomboka amizao defa dresseo les constitutions fédérales sy ny constitution fédérée sy ny fa ny zavatra tokony fiarahana zany de misy ny antsoina hoe compétence restreinte à l'état fédéral. Unité nationale, sy maintsy ny avy ety ambony ety amin'ny état fédéral manao zany, souveraineté nationale, solidarité, sy mba tsy ampisara bazana atsika eto. Ahoana resaka domaine public, resaka tany, sy. Ahoana resaka défense, fiarovana. Samy manana ny fiarovana daholo ve ny état fédéré rehetra sy ny resaka samy manana ny diplomatie ve. Tsika zany tsy maintsy une seule armée. Fa sao defa navakavaka ndray, miaramila avy ery io, de miaramila avy avaratra, de miaramila avy atsimo, na gendarme avy any atsimo, de gendarme avy any avaratra, na police avy any atsimo, de police avy any avaratra, sy. De ahoana an'ireo ilona reo, iza koa ny tompon'ireo. Satria 24 régions izy io, sy ireo hoe ho fédéréna koa ny île Sainte-Marie sy ny île Zeparsa. Île Zeparsa zadino, de eto ny risque, monnaie sy ny douane. Ialao ny samy hanao vola isaky ny état fédéré. Satria lasa 24 izy raha région, 24 monnaie zany. De raha 6 province no ataontsika état fédéré, de 6 monnaie. Tsy azo atao zany, samy hanangana ny volany. De ny marché unique, de ny volantsika vola ariary. De ny douane sy ny resaka fampidiran-javatra sy ny sisa tokony lalàna ray ihany. Fa se isy la douane-nareo sasany any, la douane ranona sasany, la douane sasany, afaka mampiditra roro, afaka mampiditra cannabis, afaka mampiditra arma tsokotsoko, afaka mamoaka volamena tsokotsoko sy ny sisa. Non, resaka nationalité, on est tous malgaches. Na malagasy, on est tous malagasy, mba ialana am'le malgache. De resaka fifindra-monina, tsy mila passeport za avy any Thomas na mandeha Tananarivo, na avy Tananarivo andeha sy ny sisa. Carte d'identité, carte nationale d'identité, ma fa l'état taloha mampiany carte d'identité, CN fitenenana azy fa CNI, carte nationale d'identité, seul passeport, zay tsy mila visa, sy ny sisa. Misy ny antsoina hoe justice suprême, égalité devant la loi, cour suprême fédérale zany, sy misy petraka ty Tananarivo ty, de misy ny cour de cassation, de misy ny conseil d'état fédéral, de misy nefa ny conseil d'état any sy ny cour suprême fédéré. Tokony misy zay, de misy ny antsoina hoe principe de péréquation. Région riche aide les régions pauvres. Zay manana zany manampy fa tsy hoe nareo de ataony boycotena nareo fa satria fa ela nanaovanareo azy sy zany tokony elana. Elasika zany. De ahoana le grand réseau, le lalana. Nisy zany route fédérale. Zay compétence exclusive ny état fédéral, izy manamboatra azy. De misy ny route fédérée. De misy ny énergie ao na io télécom, backbone, ino sy ny sisa. Io zany resaka barazy volobe. Io zany zavatra itambarana. Itambarantsika inona moa ty ato andekaleka io. Itambarana daholo ny zavatra salamy énergie zany tsy tokony hoe énergie fa afaka manana ny azy. Spécialement ny état fédéré. Fa misy zavatra tokony itambarana sy sarasarana satria hampiady etsika. De inona amizay le compétence exclusive omenan'ny l'état fédéré, ao ny éducation, santé, police, justice, tokony misy justice première instance. Amizao nge misy amin'ny faritra sisy fitsarana. Ahoana ny hetra, ahoana ny lalàna rehetra mifehy ny mariage sy ny sisa. Satria tandremo
fa tsy azo atao raha fa ny loi fédéral miteny hoe tsy azo atao mampanambady mineur de ny sasany tena aminay ranga misy ino aby sy sasany anao be saboana hanao dinamena vozy tsy mety zany fa raha au niveau fédéral miteny hoe tsy mety ny mamono olona de tsy mety ny peine de mort de samy tsy mety daholo aloha de ahoanany les ressources naturelles sy ny sisa ao ny culture sy ny langue ohatra zao avy de gozo mampianatra ny zareo de ray roa telo efatra dimy de le n igny tsy n ao izy fa tsota zany 6 zany zany mila jerena daholo zany ny langue zany sy ny sisa ny fombandrazana taom-baovao malagasy taom-baovao fédéral sy ny taom-baovao fédéré sy maintsy zay ao ny aménagement du territoire urbanisme permis de construire route régionale sy maintsy misy ny route fédérale sy maintsy misy ny route fédéré sy ny sisa inona daholo ny ahoana ny resaka port oe zay le izy zay le compétence exclusive na état fédéré ny état fédéral fa nitenenina teo zay le global de misy am'zay ny compétence partagée resaka environnement samy miaro ny tontolo iainana koranga de resaka asa mitovy kosa ny smig de resaka enseignement supérieur eo zany mila ilana sady diplôme ny état fédéré fianaratsoa ty de tsy ekena état fédéré aty Antananarivo aty raha fa hitady asa non ray ihany diplôme universitaire samy reconnu au niveau national zany daholo mila ilana resaka sécurité io misy ve ny gendarmerie fédérale de misy ny police fédérale de misy ny armée fédérale de misy ny tsaiko tsony de zay mahatonga ny olona misy FBI CIA de misy ny police de police sy ny sisa inona ny piège tokony alana fandrika tokony alantsika zany de ny resaka le tsy fitoviana piège des inégalités satria nalamanga tsy hotratra zany izy raha araka infrastructure tamatavy tsy hotratra zany no ny fananana ny poro mazengamy ho sahirana toliara moa de efa io retardateur io saiko na nefa misy ny QMM io izy tamatavy zao efa misy ny poro de mbola misy ny Dinatek sy ny Ambatovy de ny sasany ahoana fianaratsoa inona mbany raha ino misy ny Lalambigny FCE de misy ny sud-est igny izy sisa nefa ny sud-est koa hanana ny état fédéré koa izy raha atao par région io fa raha atao par province mo izy de raha eo zareo io découpage nataony Galeny io zany manahirana atsika eto satria misy katsakatsanana de misy tokony tsy hitovy de misy tokony tsy fangaro ny district nefa lasa tafangaro de anjaratsika zany mijery hoe ovana indray ve ny composante le district sy ny commune anatin'le province sy anatin'le région samy mijanona amin'io sika de samy manao ny raha de misy am'izay le piège ethnique mila ialatsika ry zareo hoe merina côtier zany fa tsy zany tsony tokony atao eto fa samy malagasy 18 ethnie de ahoana ny fomba hijeretsika azy de ao am'izay moa le piège de coup iny fandrika amy resaka coup 24 parlement raha ohatra ka 24 état fédéré 6 parlement raha ohatra ka 6 province 24 gouvernement raha ohatra ka ny région nitondratsika azy 6 raha ohatra ka faritany nitondratsika azy 24 cour suprême raha ohatra ka ny région nitondrana azy 6 cour suprême raha ohatra ka faritany 24 foako zany salamo zany antany olona firenena nanao azy fa ny olona fa nanomboka fa tsika zany mbola tsy nanomboka de zay ny manahirana atsika eto hamaranako azy de tsotra raha lasa état fédéral Madagascar de fédéralisme ina zany no ampiasaitsika fédéralisme symétrique hoe mitovy amin'ny États-Unis d'Amérique sa fédéralisme symétrique mitovy amin'ny Canada sy Espagne satria raha vao symétrique izy mitovy amin'ny essai de tokony hitovy daholo zany région na ny faritany zay hanaovana ny zay atao état fédéré mitovy ny avantage sady simple le izy mba hialana amin'ny explosion de inégalité mba hialana amin'ny sasany hoe zay tena hiala fa tsy maheva ho gasy tsony tandrema fa zany nataony sasany io sahala amin'ny Sainte Marie sy nosy be zao mety risika zay fa tia zay izy velany mitsaka mandeha aminay ty zay tsy gasy tsony de raha fa handeha ty na raha ho gasy manao passeport manao visa zay zany le alasika zay resaka sécession zay satria mety hisy ny guerre de sécession hapiady tsika sahala amin'ny zavatra fa nisy ela be tany États-Unis d'Amérique fa fédéralisme symétrie sahala amin'ny Canada sy raha de misy samy hafa ny statut tanao raha fa hipetraka Québec zay hipetraka aiza de hafa ny statut mipetraka Québec de hafa ny statut mipetraka ary moramora mipetraka ambany volo agny fa raha fa Québec sy ninona de sarotra be ny mahazo visa sy ny sisa de misy am'izay ny risque ny fialonana ny fampialina am'izay ny samy amin'ny état fédéré fa maninona ranona zao verina million d'ariary zany kolony lavany de
ho tezitra ny hialina ny sasany ka za pika ray camion mitovy amin'ny vanille raiky lao zany daholo le izy de anjaratsika am'izay ny eritreritra fa fanokafana débat zay igny nataoko mba hotsika malagasy mba hotsika fa azaintina mifoko aloha le izy de azaintina mifakahalanana fa erreur atsika rehetra zay ny fandimby teo ny tsy nizara zay mpitondra ny fandimby ny tsy nizara le fahefana de lasa sahirana atsika erreur atsika mifandimby mandimby zavatra diso fa tsy mahasahy manitsy ny zavatra diso ohatra zao centralisation de misy ny déconcentration de misy ny décentralisation eto Madagasikara reny misy ny antsona hoe déconcentralisation inona ny antony collectivité territoriale décentralisée ny région nefa tendrenareo ny gouverneur tsy mety le izy tokony fidina de nivegny zany fandimbiasana hatram'izay fidina se fokotany de zao zy fa tendrena ndray nefa anatin'le lalàna any miteno ny olona 80 taona mivory feno 80 taona mivory de mifidy manao tsangatanana ny ho lehibe ny fokotany any le fokon'olona zany de aveo tendrena anaovana arrêté fotsiny le izy na arrêté ny maire na arrêté ny lehibe ny district na arrêté ny préfet fa tsy zay fa tendrena de sorona fotsiny fokotany misy tokony nisy mandat zany lehibe ny fokotany tany ny sasany fa 50 taona mbola eo se fokotany sy ka anjaratsika zany mieritreritra tompoko lasy tompoko vavy de zay ny avy aty amiko somary lavalava raha misy zavatra tsy tianareo de ahitio amin'ny commentaire zany tsy nanaovako azy direct eo so de hampiady itsika amin'ny commentaire eo de misy manopa sy ny sisa fa ataoko sala amizao izy de avy teo partageko de namanopa nareo tsy inona fa tamy fo madio feny fitiava-tanindrazana zay nandefasako ny le hira fitiavana tanindrazana teo ary mbola le hira ndray no hamarana anazy rehefa avy eo fa de zay ny avy aty hoe mila fifankatiavana atsika mila réflexe de sorona le resaka zarazara anjakana satria ny mpanjanaka ny teny anio côté merne na merina côté na zahay fady merina de zay fady côté sy ny sisa atsika fa samy malagasy fa raha te hiroso de araka ny saina sy ny teknika nampianarina teo no hiroso atsika am'le resaka état fédéral sy ny état fédéré fa tsy resaka fifankahalanana ny resaka fifaninanana resaka tsy fantako hoe na iza le zalahy igny reny teny azy zany teny teo hoe raha hanao de atombo rehefa tsy hanao de partageo le fahefana amin'ny anatin'le état unitaire décentralisé de nataova le décentralisation effective de mifanaja atsika samy mijery zay fahefana rehetra zay omenan'ny faritra omenan'ny commune tsirairay omenan'ny faritany tsirairay raha atao moa le état fédéré sy ny état fédéral ataovo fa tsy vita moramora io mila tomboka le izy rehefa atao de tomboka atao pitiavana sy ny teknika de aza menatra manontanina technicien tsy mamenatra zany satria zay ny anarany io izarana ny zavatra salamizao ka de makasitraka tompoko lahy makately na tompoko vavy somary mba andany megana areo kely hainan'le hira satria zay le hira original tam'izany andro zany maneho fitiava-tanindrazana maneho fa maharainy malagasy mampijoro ny tanora mampijoro mampieritreritra ny olon-dehibe mampijoro ny mpanao politika mampijoro ny tsy manao politika misy ny tsy manao misy ny olona mpivavaka misy ny silamo zany daholo unité dans la diversité samy manana misy 18 etni 20 ny foko eto misy fivavahana marobe misy fiangonana marobe misy sekoly marobe misy fomba fiteny marobe ka de magnano velomatsika jiaby manao velomatsika rehetra de veloma aby zalahy de hira nanaovana amarana anazy ka de zay Saluhalo sa Diyos.
Mitsanan nakasama na nayay Changluang sa diwa Mitsuru sa ito kulay Malakas iyo Adeng pagdaki Upirala Iben niray tabu Di pagkala Kong isanaki Den niray tukun Isay na sinifu Mitsanan na itabi Mitsanan nakasama na nayay Changluang sa diwa Mitsuru sa ito kulay Mitsanan nakasama na nayay